Itany satokatrano nisambatan'olona ne jeovandriamanitra andriamanitra nankonana rehetra fiadanana ho anao andeha mevonatra an'andriamanitra tsika ity misy tonikira mpananankiray mba irahantsika manandratra eo anatrehan'andriamanitra Vavaka isika hiavana. Jehovandriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, omena voninahitra ianao rery ihany ary mamangy manokana ny isan-tokantrano ianao amin'ny alalan'izao teny izay hotoriana izao. Aoka ianao fa namasina hiasa ato anatiko, hiasa ihany koa amin'ireo vahoaka izay manaraka izao fandarana izao. Mitenena Tompo ho anao rery ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Arak'izany dia mitodika manokana ho amin'ny isan-tokantrano amin'ny isambatan'olona ao an-tokantrano izao teny izao. Salamo fa 27 dia ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, raha tsy Jehovah ny manao ny trano dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehovah ny miambina ny tanàna dia miaritory foana ny mpiambina. Zava-poana ho anareo ny mifomaraina sy alipandry ary omana ny anina azo avy amin'ny fahasahiranana. Izany anefa dia omeny ihany ho an'ny malalany na dia matory azy izy. Indro, lova avy amin'i Jehovah ny zanaka maro. Tamby ny ateraky ny kibo, tahaka ny zanatsipika eo an-tanàn'ny mahery ny zanaky ny fahatanorana. Sambatra izay mameno ny tranon'ny zanatsipika eny amin'ireny, tsy homenanatra ireny raha mifamaly amin'ny fahavalo eo am-bavahady. Amen. Salamo fiakarana nataon'i Solomona. Raha vao miteny ianao salamo fiakarana izany a, dia ny isan'ny ankohonana teo amin'ny firenena Israely mandeha miakatra makany Jerosalema araka ny hiran'ny fiangonana katolika Ravavy, miakatra ho an'i Jerosalema ataovy ny fanandratana fiderana ambony dia ambony. Izay salamo fiakarana izay dia salamo fandresena, salamo fiobiana, salamo izay mametraka fa ny olona izay mitady an'i Jehovah ka makany eo amin'ny tranony dia tsy olona miferinaina, tsy mifiretaka amin'ny tany fa olona manana finoana fandresena izany riavana. Iresaka indrindra ny ao amin'ny resaka tokantrano anefa ity salamo ity. Izany hoe Jehovah Andriamanitra, Andriamanitra ny ankohonana rehetra dia miahy sy mitsimbona ny ataoko hoe fitahiana amin'ny zavatra ilaina andavanandro, ara-piarovana, ara-tsakafo, ara-pitafiana. Vaovao mahafaly izany. Ao amin'ny tapany voalohany dia hojerentsika aloha hoe tena mahaliana an'Andriamanitra ne ny mitsimbona sy mijery manokana ny amin'ny andavanandrom-piainanao e, ny amin'ny ataoko hoe sécurité, fiarovana ny ao an-tokantrano, ny amin'ny zavatra ilaina besoin fisiolojika rehetra dia omen'Andriamanitra izany. Raha tsy Jehovah ny manao ny trano dia miasa foana mpanao azy. Izany hoe teny fikasan'Andriamanitra ho anisan'ny ankohonana manana afaka ny anao trano azy izy dia trano tsara, trano fanaraka manara-penitra ara-dalàna. Raha mamaky ny bokyn'ny Levitikosa ianao dia gaga angamba ianao mahita hoe io Jehovah'Andriamanitra io sarotiny amin'ny ataoko hoe atsipiriany amin'ny rafitry ny trano. Misy hoe trano misy abokana. Zany trano misy abokana zany hitanareo le rindrina ohatrany lasa miepakepaka mandamando dia miepakepaka. Zany zao ny atao hoe trano abokana. Rehefa mamaky ny Levitikosa dia tsy sitrapon'Andriamanitra zany ary dany zany ozy raha tsy afaka eo fa ataovy tsara. Entiny ilazany zany hoe ny antsipirihan'ny fandrafetana ny isan-tokantrano rafitra trano, tia ny anana trano mazava ianao ary trano manara-penitra fa tsy hoe tranotrano bongo ahorohorona etseroa. Zany ene ny vinan'Andriamanitra ho amin'ny fananganana firenena iray miainga amin'ny isan'ankohonana zany riavana.
Raha tsy Jehovah ny miambina ny tanàna dia miaro tory foana ny mpiambina. Fantatr'Andriamanitra tsara fa ny ankohonan'Andriamanitra dia manam-pahavalo. Mety misy mpamosavy miodikodina, mety misy mpamakitrany miodiody, mety misy mpijirika sinsinsisy. Fa sain'Andriamanitra mandray indraiky tena ho amin'ny fiarovana ny tanàna. Kanefa ambaran'Andriamanitra tsara hoe akoatra ny fiarovana izay atsanganao ho amin'ny maha olona anao, dia Jehovah Andriamanitra ny tena miaro anao. Mety ilaina ny manisy hoe alika masika, sécurité avy any an-anina, caméra de surveillance. Fa izay tena misurveiller anao, izay tena mijery anao andro manala, dia Jehovah Andriamanitra. Ary izay ilay hoe hakatony amin'ny tontolon'ny ara-panahy ny tranonao rehefa hariva ny andro, rehefa hialao ianao. Satria rehefa hakatonao izany dia tsy hananan'ny satana fahefana ny mitsofoka ao. Mampalahelo ange ny mandre, izahay an mandray olona maro na antarobizany na mivantany. Misy manindry amin'ny alina, misy fanahy manambady, misy manakendy. Dia ny ateraka ireny tsy mijanona fotsiny hoe manan-kenda sy maniry sisa, fa misy fahapotena sy faharavana ahateraka izany ao amin'ny fifandraisana. Satria misy fanamanam-bady, potika ny fifandraisana ao amin'ny mpivady. Misy ny fiariana tsy mety vanina, tsy mahatsangana, tsy mahaisy tombombarotra mihitsy, nefa ny teny fikasan'Andriamanitra raha ny salamo jerena, hotahina ny ny asan'ny tananao, ampitoerina ny vokatry ny asan'ny tananao, ampitoero aminay ny vokatry ny asan'ny tananao. Ry havana, na ny fananganana trano hoanyteny, na ny fiarovana, na ny sakafo hoaniny. Izany ambarany amin'ny andininy faharoa. Omana ny anina azo avy amin'ny fahasahiranana, izany anefa dia omeny malalana na dia matory azy izy. Ny tiako hisintomana ny sainay eto am-piandohana, ampifandraisako amin'izany hoe mitsimbona manokana sy liana ny karakara ny tokantranonao Andriamanitra. Ny amin'izay sécuritenao, fiarovana, ny amin'izay hoaninao, ny amin'izay hotafianao. Fa te hiteny aminao fa ny salamo fiakarana dia zao hoe enao ve ao anatina sokajina ankohonana, sokajin'olona izay tena liana mandeha miakatra makany mitady an'i Jehovah, any amin'ny eglizy, any amin'ny fiangonana, amin'ny fivoriana masina, any amin'ny vondron'olona miara-mivavaka. Linan' izany ve enao sa ny ataonao ihany ny ataonao? Izay tianao ihany ny ataonao. Avy eo ianao rehefa tsy mety hoe Andriamanitra, Andriamanitra, Andriamanitra tsy sambosamborina ohatra amin'ny sambodokotra ange ny Andriamanitra izay vavahantsika, ny Andriamanitra ny Israely, ny Andriamanitra ny Abrahama, Isaka ary Jakoba, Andriamanitra ny fanekena izy. Moa ve vita fanekena amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao ity Baiboly tenin'Andriamanitra ity fa no teny fenitra hitondranao amin'ny fiainanao miaraka amin'Andriamanitra? Ny olona tena tia miakatra any amin'ny fiangonana, any amin'ny tempoly, any amin'ny eglizy, izany ny olona mahaliana an'Andriamanitra ny andray an-tanana azy manokana. Manao antso avy aminao ankehitriny. Ajanony amin'izay fivezivezena alahady sy hitany ay dia mbola lasa ihany manao taxi aloha. Dia sahirana belany latsilainy ka hatramin'ny zoma sabotsy, fa io alahady io mba mandehandeha manao tena tsangatsangany setsero. Alamino tsara ny fandaharam-potoana. Fataovy laharam-pahamehana ny miona manokana amin'Andriamanitra, dada, neny, zoky sy zandry, dadabe sy bebe, ny ao an-tokantranao. Dia ho hitanao ny fiarovan'Andriamanitra. Tabany faharoa maranako azy ry havana. Indro lova avy amin'i Jehovah ny zanaka maro, tamin'ny ateraky ny kibo, tahaka ny zanatsipika eo tanany mahery, ny zanaky ny fahatanorana. Sambatra izay mamenotra ny zanatsipika any amin'ireny, tsy menatra ireny raha mifamaly amin'ny fahavalo am-bavady. Ny vaovao tsy mahafaly voalohany aloha, tena manam-pahavalo ny ankohonan'Andriamanitra ry zareo, tena manam-pahavalo. Ary ianao rehefa tokantrano kristianina izany, ambinin'Andriamanitra, arovan'Andriamanitra, tsy mahafaly ny olona izay mpamosavy. Fa mitady amin'ny fomba rehetrarehetra, amelezana, andefesa, andefasana ireo karazana zanatsipika amin'ny rehetra hafa rehetrarehetra. Fa izay rehetra miaraka amin'Andriamanitra hoe teo idio amin'ny tontolon'ny ara-panahy ny tokantranonao. Fa na fahafatesana alefany fa tsy mahavoanao e. Fa na fampahantrana ange alefany fa tsy mahavoanao e. Fa na faharavana ange alefany fa tsy mahavoanao e. Satria ny rano zanak'ondry tsy misy kilema dia an'i Jesosy Kristy. Izany no miaro anao. Ny anjelin'Andriamanitra irano tombo manodidina anao. Jehovah Rafa manasitrana anao raha sendra misy aretina. Shalom, fiadanana omeny anao ao an-tokantranonao. Shama, eo foana izy. Fantatrao izany tononkiram-panahy tsoahana avy amin'ny soratra masina izany. Izay ny vaovao mampalahelo fa ny vaovao mafaly dia izao, tsy ho menatra ireny
Raisy mifamaly amin'ny vafahavalo ambavady. Izy moa tonga ambavady sy ny olona mpanatitrady. Misy ny olona tena hoe, enao ge raha ao tokantranonao dia milamina. Fa foana mpanatitrady, isisika foana mpanatitrady, itadirika foana mpanatitrady, hampanatitrady, hanohitohina ny ao tokantrano ao. Fa Jehovah'Andriamanitra niteny hoe, ny zanaky ny fahatanoranao. Ataovy tsara ny fitaovana rehetrarehetra, ny fitaovam-pidiana rehetrarehetra, izay omen'Andriamanitra anao, no entinao miady amin'ny fahavalo, fa aza miady amin'ny devoly anao, amin'ny fitaovam-pidiana izay hoentiny mamely anao. Il ne faut jamais combattre le diable par ses propres armes. Resy anao raha ny fitaovam-pidiana satana, ampiasain'ny mpanompon'ny satana no entinao. Ataoko mahalala tsara ka, raha vava izany samy manana. Dinio ny Baiboly fa tsy ny vavavavy Jesosy fa fanginana mandrakarivany na Setrany. Ary tsy silence coupable io, tsy fanginana amin'ny fahamelohana io, fa fangina mpahendrena. Rehefa tokony hiteny ihany vao hiteny, ary ny teny aloha ny vavan'ny zanak'Andriamanitra dia teny feno fahefana riavana. Mampahery anao ankehitriny hoe, aoreny tsara amin'i Jesosy Kristy ny tokantranonao ilay lohan'ny fiangonana izy. Hotain'Andriamanitra ny fiarovana. Ho tenin'Andriamanitra ny ara-pitafiana, ara-tsakafo, ho tenin'Andriamanitra ny taranaka, ary indrindra ampandresen'Andriamanitra ny fotoana rehetra raha sendra tonga ny fahavalo hiady. Arivo miapatra eo ankavia ianao, arivo miapatra eo ankavanana ianao fa ianao kosa tsisy akasika. Ho tenin'Andriamanitra manokana ianao, ary hivavaka anao amin'izao fotoana izao. Raha tsara indrindra izany teny izany dia ampitondraina, ampitaina, mba hampiakatra ny finoan'ny tsirairay, ahafantarany fa zava-dehibe no idirana eo amin'ny fanekem-pihavanana. Raha mbola tsy nanaiky ianao Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana, izao tokantrano izao ny isam-batan'olona, reseho lahatra izy fanahy masina, fa izay rehetra manana contrat d'alliance fanekem-pihavanana manokana aminao, dia jerenao ary tsimbininao manokana, ary arovanao manokana. Tompon'Andriamanitra tsara indrindra, ho anao voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Dia ho arantsika izao toy ny kiram-panahy izao, dia atolotra ny tsodrano riavana. Ianao iantsady mpamory marobe amin'izao fiainana izao. Tsy misy azavana fa toa izimbe no mandrakotra ny fiainana. Ka mila hokivy sy hamohy fo no ireo ady fiainana maro. Ity misy fiainana toroko anao andramo de witana. Jesus, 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 no fiainana toroko anao. Jesus, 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 no fanampiadananao. Ho raiso Jesusy ho tompo mpamonjy hanapaka ny fiainanao. Raisy amin'ny finoana ny tsodrano masina izay tolotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ny fiadanana ne hitahanareo sy hiaro anareo, aorovana avokoa ny amin'ny tokantrano, ny amin'ny taranaka, ny amin'ny asa mandraharaha. Mahereza sy matanjaha fa nomen'Andriamanitra andrina ianao ahafahanao mifanandrina amin'ny fahavalonao. Tsisy ajanona eo anatrehanao, alana ray no hidirany fa lalana fito kosa ny voany andositranao. Mahereza sy matanjaha fombanao. Amen. Thank you.
Oh,
sono in un veluna, fa Cristo e veluna, oh, a tua na. Tisa, tisa, in un veluna, fa Cristo e veluna, oh, a tua na. Tiju. Ampiasai ne umbeni
fantatrasi ni funi naitra ti wanai fatulutrasi oh alleluia te rainan tu puti tue faisi la panzaka tu puni laka si si ampi tu fina si si ampi taina isi le masina avu ikri nuaka lasaina. Anisanieri si fa e fana Anisan yupi unuau isan tsara tu kanayani si miso tisani se sonu tu kunilani tabun si eti atani. Sikurumbeluna nan zavabuaye nan drivtriana na nifkutkunurana manambara miera mtuzitu telepari. Isle panzaka, a tu bulaka, isanop tu vina, isanop taina, amlena nulsa niente ti, Jesu Christi. Oh, alleluia, te raina tu pue, isle panzaka, a tu bulaka, isanop tu vina, isanop taina. Amlena nulsa niente ti, Jesu Christi. Yeah.
rehetra ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesosy kristy tompontsika ivavaka isika ry andriamanitra ray anizy any an-danitro misaotra anao zay amin'izao maraina vaovao ny alahady izao fa mbola omenao fotoana hihinana sy handray ny teny mpifaliana avy any aminao dia ilay ainao an'izay mahazo azy ary fahasalamanao ny nofinay rehetra irao ny fananao masina anjaka aminay indrindra ho an'izay mijery akehitriny ahitan'ny famindramponao indray ka andray hery vaovao hiatrehina ty tontolo andro ity dia minaratsoanao jesosy tompo no anaovanay izany vavaka izany amen ny tenin'andriamanitra izay horaisintsika ka nahafatra amin'ity ao izao lady maraina izao ry havako dia ny bokyn'ny efesianina toko faefatra ny andinin'ny voalohany efesianina toko faefatra ny andinin'ny voalohany vakiko aminaran'i jesosy manao hoe ano izany izao mpifatotra noho ny amin'ny tompo dia mangataka aminareo mba handeha miendrika ny fiantsoana izay ny antsoana anareo amen ray masino manamasinana ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana ity taratasy ny soratan'ny paoly hoan'ny fiangonana tany efesosy ity ry havako no akatsika hafatra amin'ity maraina ny alahady ity taratasy ny efesianina izay ny soratan'ny paoly mikendry indrindra ny fampiraisana ny vahoakan'andriamanitra izay ny saratsarahany fivavahandrazana samihafa sy ny fiaviana samihafa ihany koa izany nahatonga ny paoly nanoratra izao taratasy izao natao ampikadrana azy mba hampahiry ny fiangonana mba hananatra ny fiangonana ary anitsy ny fiangonana ary izay ny mampiavaka ny boky ny epistily taratasy fampahirizana taratasy fanitsiana taratasy fananarana fa misy toetra telo izay tiako hozaraina aminao indray androany satria misy toetra takian'andriamanitra antsika fiangonana voalohany dia ilay toetra feny fanetreteny raha mamaky ny tapany voalohany isika hiavako dia izao ny filazan'ny paoly azy hoe izao mpifatotra noho ny amin'ny tompo tsy ny soratan'ny paoly teo ny anarany fa mampifatotra azy noho ny amin'ny tompo izay no ventesiny sy soratany ho an'ny fiangonana ny foanany mahapaoly azy ny foanany mahapôstôly azy fa nataony loalarana teo amin'ny fiainany jesosy kristy tompo ilay naniraka azy ilay niantso azy ary raha miteny grika nijerena dia averimberiny paoly amin'ny taratasiny io ny eny kirio izay milaza hoe ao amin'ny tompo manana fifandraisana ao amin'ny tompo ary manana fifaliana ao amin'ny tompo izany paoly apôstôly izany ny zavatra tiany tompo ambarantsika dia izao indrindra fa isika fiangonana dia ny hananantsika ilay fanetretena mandrakariva anehontsika ny mahazava-dehibe ny fisian' jesosy kristy amin'ny fiangonana satria amalohan'ny fiangonana azy dia izay no tiany paoly ambara eto a nafeny ny tenany nataony ambany ny tenany fa nataony loalarina teo amin'ny fiainany jesosy kristy ary izay mitantsika ao amin'ny bokyn'ny filipianina toko faharoa ny andinin'ny fahadimy hatramin'ny fahavalo fa na dia jesosy kristy koa azy na dia nana nyendrik'andriamanitra dia ny foanany tenany ka raha tia omby amin'ny fitoriana filazantsara dia miantso asianao ny tompo re mpitory filazantsara namako ny anaovantsika hanaiky eo ambany tany maherin'andriamanitra mandrakariva ary haneo lalana voalohany a alay jesosy kristy tompo ilay tompo ny fiainantsika ihany koa faharoa manana fahasahiana ny toetra takian'andriamanitra takiana antsika kristianina taompikadrany paoly no nanolotra izao taratasy izao tsy nanaka anazy ny fonja tsy nanaka anazy ny fatotra ny rojo izay namatora anazy tsarontsika tsara fa raha miaramila romana tokoa no mamonja ny zanak'israely dia tena voafatotra hatramin'ny tongotra sy ny amatanina rehetra ao anatin'izany fonja izany tsy nanakanany paoly anefa izany fa vao maika nanaovany ny asan'andriamanitra vao maika nampahirezan'ny fiangonana ary izay indrindra no hafatra tian'andriamanitra omena asy ianao indray aza atao fisakanao aso anao ny fahoriana izay lalovanao aza atao fisakanao asy ianao ny fijaliana izay lalovanao mety tokantrano mikorotana izany mety tsy fananam-boly izany mety aretina izany fa ireny rehetrarehetraireny dia tokony vao maika hirosontsika amin'ny lalindalina kokoa hanaovana ny asan'andriamanitra tahaka an'izao nataon'ny paoly izao tsy nanaka anazy ny fonja sy ny tranomaizina izay nisy azy
fa vao maika nanaovan'ny asan'andriamanitra zany, tsy nampiemitra azy zany fa notanterahan'ilay tenin'andriamanitra hoe lazao mizanak'Israely mba handroso izy ary sy kontiny tompo ampitaina amintsika indray amin'izao androany izao, ny andehananao sy anaovanao zany asan'andriamanitra zany, nininina ady atrehanao, nininina fizahantoetra tondran'andriamanitra anao dia maheresy fa andriamanitra nefa maniraka anao ao anatin'ireny ady fahoriana aretina olana lalovanao isan'andro ireny, fa aza atao ampiemitra zany nininina ataonao ry havako. Fahatelo sady farany, mila olona feno fananarana ny tompo. Eto amin'ny tapany farany dia milaza Paoly hoe mba andeha miendrika ny fiantsoana izay nyantsoana anareo. Manao ohatra anankiray mihitsy eto Paoly mampahery ny kristiana mba handeha ny kristianina araka ny fiantsoana zay nyantsoan'Andriamanitra azy. Io fiantsoana io manko dia tsy afaka misaraka amin'ny antso. Raha ny teny fototra teny grika nanoratana anazy io dia ny eklesia no klesis ny antso zay nazonona ny tenina kanateny hoe eklesia. Izany hoe raha misy ny fijoroan'ny fiangonana dia tsy maintsy misy ny antson'Andriamanitra. Ny antson'Andriamanitra nefa fantatsika tsara fa ny tanjon'ny ny antson'Andriamanitra dia hitondra famonjena ho an'ny olona sahirana, ho an'ny olona voafatotra, ho an'ny olona voaketsa ihany koa. Jereo tsara iny antson'Andriamanitra Mosesy. Ny antso Mosesy Andriamanitra hanafaka ny zanak'Israely tao Egipta ary izay ilay antso takian'Andriamanitra averiny Paoly eto amin'izao taratasiny izao. Mandehanantsika rehetra izay natsoin'Andriamanitra hitondra famonjena ho an'ny fiangonana, hitondra famonjena ho an'ny mila vonjy, hitondra famonjena ho an'ny fiarahamonina, hitondra famonjena ho an'ny firenentsika, satria izay ilay hampahirezin'ny Paoly ny kristiana tao Efesosy dia nihanatanterahan'izy ireo zany antson'Andriamanitra zany, satria izay nyantson'Andriamanitra. Natsoin'Andriamanitra tokoa izasa ianao hitondra fahazavana mba ho fanasina. Engany ry havako, mbao kristianina feno fahazavana isika, mbao kristianina fanasina, satria izay ny antson'Andriamanitra antsika ary izay ny hetahetan'ny Paoly ny andehanantsika ny amin'izay antso ny antson'Andriamanitra antsika izay. Eto ampamaranana ry havana, miantso aseho anao indray Andriamanitra amin'ny alalan'izao taratasin'ny Paoly izao mba ataontsika lohalarina eo fiainantsika Andriamanitra, ka ho katsahantsika mandrakariva ny fanjakana dia hanampy antsika izao rehetra izao. Ary ataontsika ohatra ny toetran'ny Paoly izay nanaiky hanao ny asan'Andriamanitra hitombo filazantsara na dia mafy azy ny adina trehana, na dia mafy azy ny ady lalovana, na dia mafy aza ny ady fizantoetra izay tondran'Andriamanitra azy. Ary mbola mampahery ny namany, mampahery ny rahalahiny, mampahery ny mpiara-miazakazaka aminy koa izy andeha miendrika ny fiantsoana amin'izay nyantson'Andriamanitra antsika. Mandehana ry havako, dia ataovy ny asan'Andriamanitra, aoka tsy hampiemitra anao ny ady ny olana ny fizahantoetra tondran'Andriamanitra anao, fa manana ny lalana hitondrana ny fiainanao ny tompo, tsy hitondra loza fa hitondra fiadanana ho aminao an'iny tompo. Amen. Vavaka isika. Misaotra Jesosy ny anyteny izay nomenao anay indray androany. Misaotra satria fantatra efa mijery anay foana ianao ary mampahery anay foana ianao. Ampianaro izay hanana toetra tahaka ny Paoly izay nanao zava-dehibe ny anaranao Andriamanitra ka nifoana ny tenany mba hanehoana ny voninahitra ao, mba hantanterahany voninahitra ao itỳ-tany. Ho foananay koa ny maizy anay tompo any, ilay maha-olona anay fa ianao Jesosy Kristy tompo no ataonay velona atao anatinay. Tahaka izany ihany koa Jesosy, aoka tsy ho sakana eo fiainanay miady ny fizahantoetra sy ny olana zay lalovanay, fa aoka ireny hampitombanay mandrakariva, hampandrosanay mandrakariva ho any amin'ny lalindalina kokoa hanao sitraponao. Ary omeo hery zahay handeha araka ny antsoanao anay, hitondra famonjena, hitondra fitahiana ho fahazavana eny amin'izao tontolo izao. Dia amin'ny anaratsoanao Jesosy tompo ilay ny antso ny fidianay no anaovanay izay vavaka izany. Misaotra tompo. Amen.
question pour un champion nommé Siwe. Je passe. Rifa Tchenval, Rifa Nutanina, Diatawe. Je passe. Fa, Rifa Lalana, Nandreman, Toka Kusa, Diatawe. Je passe. Azato, Itexan, Falewa, Itenewe. Je passe. Quel est le nom du président des États-Unis d'Amérique? George Bush. Quel est le nom du Fils de Dieu Tout-Puissant? Je passe. Ah là là! Amfarani Ramoula Tehanou de Yatawe. Je reste. Rats Tehanou Idzoum Fahande de Manawe. Je pars. Fare Famanara Kantou Toxiki Lazawe. Je reste. Satiaina nen feta casa de mitenue. Je pars. Et question pour un champion de Kilala. Panyamini te sauvete la fantatraou. Saoudi Sanzara, Fayanaru Tsara, Ariel fila Zanzara. Ifala la nos avamar me pisusa. Panyamini la te sautumpo a ona tousa. De na fata tauwe, sawe e papande, tu ire wangano e fae la be. Iba e bulman tum fala lana, arinya sa fiturina tia gelana. Jazo tau au kizai, fa ale mia fingai, nua nu fe fana vi pizai. Fa ni fiturina ne kaina nu fetra, are ambunu ni zava tare yetra. Kaza tau musalai, fa tena zava panai, miru sua tani are azamana. E, muli zanna hanu, fiturina vayana. And they are sick, are it in Rayamali to his own. Je reste. Ufanatejana ni vuka de be, efachamropul suariv. Nantuk pira faf, Christi fanantena tomadinka de manul chawatsika. Conserale be, fiderana avlin, fiturin at misfetch. Ni aladi voluan vulana septembre, efachamropul suariv, manupkamni. Rura sasan omnisteska, Anton men. Ni karajafasanzara de valorivorar. Tapakila tsuch, ni dimerif suraya larar kusa ni invitation, ari dimerif surua larar, wan ni VIP, azores nenem ni pikambana fafa, peyech, tungava maro, pifandresan, 034 74 769 52. Thank you.
Thank you.
Yeah, the new
Yeah.
volagno mihitsy. De farava un mianao su yani fa ni tu puti mandao tu curu ruina tu mia cufiara ni fu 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 na bel ni rivuta Tenieri teni fa e farava un mianà Sui anni fa ne tu puzzi mandà Na lei e veia sa ne ade te anà Na tu niamone ne un lanna mi siamminà De zarovi fazesso che fa gnadi gnadi ya nau kusa angina na lei veia sa ni ade te ana na tu ne amone ni una na mi siamina Sarubi, fatesso, ye fagnati, ni adina, ya nau kusa, angina. Desaminyadi. Ireu pitazana Ue mara yana Utan ingazana Uvita teufa Izaina rasani Tifanta nifa Mbula teu nipa mundi Saminyandi ireo pitazana Ue maina yana utaningazana Vita teufa izaina rasani Tifata nifa mbura teu nipa mundi Na lei e veia sa, ni ade te anau Na tu ne aone, ni ula na mi siami nau De sarubi, fatesso, ie fa niadi niadi nau Ie nau kusa, anginau
casa dia de te amar na tu na one new la na mi siamo na de saluvi fazesso e fagnadi mia dina ya na usa angina. Na lei beiaza, ni ade te anau. Na tunia one, ni ula na mi siami nau. De salubi, fa gesso, te fa gnadi gnadi nau. Ya nau kusa, angina. Ton esprit saint, ton feu d'amour divin, déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout ce qui refuse en nous de t'aimer. Du sang de ton agneau, déverse en des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris ton Église. Reçois de nous, Seigneur, le chant de notre cœur, du lieu où tu demeures. Réponds-nous. Plus d'amour encore, plus puissant et plus fort, viens sanctifier ton corps par nous. Du sang de ton agneau, déverse en nous le flot des abondantes.